Vitanjoan ni fifanarana mpiaramiasa amin'ny fanamboarana fantsona lehibe afaka mamatsy rano na pipeline any amin'ny distrika ny Beloandroy. Ny sabotsy faharoa amin'ny folo jona izao no tokony hitsangana avokoa ny sainam-pirenena malagasy ho mariky ny fiandrianam-pirenena sy fanamariana ny fetiny enina amby roapolo jona. Hiraty mandritry ny telo volana ao amin'ny mozea Vavitiana Toamasina ny sanganasan'ireo mpahay sary maneho ny hakanton'ny faritra Antsinanana. Santionom-baovao ny televiziona malagasy arahanao izao ariva izao. Alatsinainy fa fito ny volana jona raika amby roapolo sy roa arivo manganakory aly antsika jiaby tonga soa indray eto anatin'ny fampahalalam-baovao ny televiziona malagasy amin'ny ti matona ly ti mikaiky antsika jiaby anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tapany voalohany ny fampahalalam-baovao hitodika bebe kokoa amin'ny fanatanterana ny tetikasa maharitra ny ONG Meder Suisse hiasa amin'ny faritra Androy sy Anosy ny arana amin'ny ministeran'ny rano. Hamatsy rano any Androy ny ONG Meder ka hametraka fantsona iray lehibe na pipeline afaka roa volana moa no anomboka izany asa izany. Efa maro ny tetikasa amahana ny olan'ny haintany any atsimon'ny Madagasikara no nataon'ity ONG iray ity. Fitsoandry Masarvelo sy Rodriguez Afmahaly no hitatitra amintsika ny andinindinin'izay. Agnamboatra fantsona lehibe afaka mamatsy rano na pipeline mirefy fito kilometatra agny Marolinta distrika ny Beloandroy ny ONG Meder Suisse anomboka ny voalohan'ny volana aogostra ny asa ka haritra roa ambin'ny folo volana. Rano sotroana, rano omena biby ary rano ambolena no azo avy amin'ny fantsona lehibe ny Marolinta na pipeline io. Natao ary ny fifanarahana teo anivon'ny ministeran'ny rano, ny fanadiovana, ny fidiovana ary ny ONG Meder. Mahatonga an'le hoe Marolinta rehefa manao ny tetikasa moa isika dia jerena hoe misy ve ny rano a, dia izay misy ny fanadiadiana ary niarahana tamin'ny fitaliavam-paritra ny rano fanadiovana sy fidiovana Androy dia niara-niasa ny ekipan'ny Meder tany toerana nijery hoe aiza ny loharano izay ahafahana mamatsy rano amin'ny Marolinta. Ao anatin'ilay velorano faharoa rano ho any rehetra izay napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, ny zavatra misy a raha amin'ny plateau mahafaly iny a dia somary sarotsarotra ny rano ary andihan'ny voalohany ty taterahan'ny Meder ty ao anatin'ilay mitarika an'ilay rano amina 7 kilometra. Raha mety misy ny amin'ny voalohany a tanàna anakisivy no hisitraka an'izay rano izay dia izy ity dia tokony mbola betsaka noho izay ny hisitraka. Efa roapolo taona no niasan'ny ONG Meder Suisse teto Madagasikara. Tetikasa ameana no nifantohany hatramin'izay iroso amin'ny tetikasa maharitra izy ankehitriny. Nisantarana izany ny tetikasa wash nanokanana vola roa arivo tapitrisa ariary. Mandidina n'izay lafim-baovao izay ihany ny fampidinika tamin'ny ministry ny rano ny masoivony Grande Bretagne miasa sy monina eto Madagasikara. Ny fantohany dinika ny fahafahan'ny Grande Bretagne manampy ny mponina any atsimo amin'ny famatsiana rano miainga avy amin'ny ministera ny mamaritra ny tetikasa araka ny filana sy ny laharam-pahamehan'ny governemanta. Vinavinan'ny Grande Bretagne ny hametraka fantsona lehibe mamatsy rano na pipeline any Androy. Fifampidinina ny mety ho endriky ny fiara-miasa sy ny fotoana nomboa ny asa moa no natao teto amin'ny ministeran'ny rano ny fanadiovana ary ny fidiovana. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika eo amin'ny tontolo ny fahasalamana na azo milina vaovao fandorana fako ny hôpitaly be filatanana androany fako avy amin'ireo fitaovana izay fampiasan'ny hôpitaly ka tsy ilaina intsony. Fitaovana mitety bidy efatra amby telopolo sy dimanjato tapitrisa ariary avy amin'ny governemanta japonais izay fampitaovana izay noroso Randriamanana sy Totson François. Nampitaraina ny mponina manodidina ny hôpitaly be felatanana ny setroka maloto ateraka ny fitaovana fandoroana ireo fako ny hôpitaly. Ity fitaovana vaovao avy amin'ny governemanta japonais ity incinérateur manara-penitra no ama izay olana izay iara-miasa
tamin'ny ONUDI sy ny ministeran'ny fahasalamana. Fitaovana fandoroana fanapotehana fahapotia dia manokana satria tsy mamoaka setroka izany, ilay setroka izay manimba ny tontolo iainana, zany hoe manaja tontolo iainana, manaja tsy partahan'ny aretina izy a ho an'ny tontolon'ny fahasalamana manontolo a, ho an'ny olona rehetra manodidina, ary tsy manimba tontolo iainana koa zany satria marina fa misy setroka fotsy hita zany mivoaka eo aminy eo, fa ireo isetroka fotsy io zany tsy setroka ohatra n'la mazatra ntsony fa eti ny rana tia ny volana eto Madagasikara na aty Afrika tsy tena mbola betsaka zany manana an'io a, ka misy zany ny fampitana n'ilay teknôlôjia ho antsika malagasy satria misy zany ny fifanana izay atao amin'izay mikirakiran'io rehetrarehetra zany malagasy a. Fa ko 7.7 kilao isan'andro no ovoapotika miaro amin'ny fipariahan'ny COVID-19 ihany koa satria fahadiovana no tandrovana. Miantoka raha teo ny rivotra iainy an'ny mponina tsy toy ny teo aloha. Fandoroana fako teto aminay teo aloha dia le autoclave ny karazany moa dia atao amin'ny kitay, eny indraindray misy gasoal ihany apretana an'ilay izy fa teraka setroka be ho an'ny manodidina. Araka ny fanadidinana tao dia ny fandoroana ireo fitaovana tsy ampiasain'ny hôpitaly intsony no mitana ny laharana faharoa mandoto ny tontolo iainana raha ny fitaovana nukleary no mitana ny laharana voalohany. Ny vaovao manodidina ny COVID-19 manoloana ny cas importé COVID-19 izay tafiditra amin'ny orinasa Ambatovia ao Toamasina dia nidina ifotony tany an-toerana ho maly ala adiny ministry ny fahasalamam-bahoaka tsy misy ahina ny fiparitahany ity valana aretina ity ao Toamasina sy ny manodidina efa nandray andraikitra manoloana izany ny fitondram-panjakana sy ny orinasa. François Jean-Jacques, TVM Toamasina. Nandray andraikitra avy hatrany fitondram-panjakana manoloana ny cas importé ny COVID-19 misy amin'ny orinasa Ambatovia eto Toamasina. Nidina ifotony taty an-toerana ireo delegasiona nitarihan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka efa noraisina ny fepetra rehetra manoloana izany. Fantatsika fa ankehitriny moa izany ny coronavirus dia azazaina hoe fa nidina betsaka mihitsy eto Madagasikara. Kanefa ny ao anatin'izany dia tsy maintsy mijery foana tsika isan'andro isan'andro zany a ny fivoaran'ny tarehimarika rehetrarehetra zany, ka dia omaly afaka omaly zay dia natsapa hoe ohatrany misy fiakarany kely zany atia Toamasina, tsy Toamasina tapitanàna akory le izy a fa atia Ambatovia zany. Ny fepetra ndraisina moa zany voalohany indrindra dia ny fepetra ara-pahasalamana rehetra tena ny jerena ifotiny daholo mihitsy a ankehitriny zany dia azo lazaina hoe tafapetraka manaraka n'ilay fomba hitondrantsika ny ady zany a ny zavatra rehetra. Faharoa zany dia navoaka koa zany tato a fa hoisy fiaraha-miasa akaikikaiky kokoa. Marina moa fa ny zavatra ohatran'izao zany matetika dia misy an'ilay hoe ka autochtone zany hoe ato amin'ilay toerana ihany zany izy no mibongatra ary mila fehezina. Io moa ilay tenantsika amin'ny teny hoe cluster koa zany dia fehezina aingana zany zavatra rehetra izany. Io koa zany ny tapaka tato zany fanomezana vaovao faran'izay aingana mihitsy aty amin'ny ministera fahasalamam-bahoaka. Tsy misy atahorana fiparitahana izany aty andrenivohitra Toamasina sy ny manodidina iny no niezaka taona fitondram-panjakana sy ny orinasa Ambatovia. Lafim-baovao hafa, 30 mianadà ireo mpanaramaso ny raharaha ara-barotra vao nahavita fianianana ny tolakandro teo mbola olana eto Madagasikara moa ny tsy fampian'ny olona eo amin'n'ity sehatra ity asagoavana nefa no isan'ny sahan'izy ireo androany fitojoana moa no anamarina ny andro natokana ho an'ny fiantohana ny fahasalamany sakafo. Maritra Ramarikoto sy Fehinoran-Driamalala no hitatitra an'izay. Fitsianisa tsy mifanentana amin'isan'ny mponina eto Madagasikara ireo mpanaramaso ny faritra amperinasa araka ny nambarany avy eo anivon'ny ministeran'ny indostria ny faritra sy ny asatanana. Isan'ny fototra mampiodina ny ara-barotra nefa izy ireo ary maro ny andraikitra sahaniny. Mahery ny 300 ireo mpanaramaso ny faritra amperinasa amin'izao fotoana ary hiampy ireto 30 mianadà vao navita fianianana ireto. Ny mpanaramaso ara-barotra dia mizara anankiroa a, misy ny commissaire du commerce et de la concurrence ary reto androany reto 30 mianadà dia contrôleur du commerce et de la concurrence. Ny 40 amin'izy ireo zany a dia ho alefa eny anivon'ny faritany ny fanaraha-maso ndraraha rehetra mahakasika ny varotra.
Mifandraika amin'izay fanaraha-maso ny faritra izay ny loha hevitra nentina nanamarena ny andro maneran-tany ho an'ny fiantohana ny ara-pahasalamana ny sakafo, mifampiankina daholo ny famokarana, ny fanodinana ary ny fanjifana. Zava-dehibe ho an'ny tsena iraisam-pirenena, ny fanajana ny fepetra sy ny fenitra takiana, toy ny voafaritry ny Codex Alimentarius izay mame ny faritra ara-tsakafo. Sakafo madio sy ara-pahasalamana, antoky ny ho avy mamiratra. Io no teny filamatra nanamariana ny fahafito ny volana jona, andro ho an'ny fiantohana ny ara-pahasalamana ny sakafo. Fanaramaso ara-barotra izay fa eo amin'ny fanaramaso arakasa kosa ao anatin'ny enim-bolana no fotoana anaovan'ireo mpanaramaso ny asana ny inspecteur de travail fitsirina orinasa lehibe. Tsirina ny fanajana ny aroloza eo ampanatanterana ny asa, ny fanajana ny fahasalaman'ny mpiasa tetika asa izay iarahany ministera ny asa amin'ny OIT moa izy ity. Fitsoandry Masarivelo sy Rodriguez Afimaly. Ity orinasa lehibe iray eto Ambohidratrimo ity no orinasa fahatelo no tsiriana nijerena ny fampanajana ny fiarovana amin'ny loza ho an'ny mpiasa sy ny fahasalamana izy ireo. Orinasa mpamokatra lamba izy io. Araka ny voafaritra ao anatin'ilay tetikasa VZF iarahana amin'ny OIT na sampandraharaha iraisam-pirenena ny asa sy ny ministera ny asa, ny asam-panjakana ary ny lalana sosialy dia 4700 ireo orinasa tsiriana. Misy tanjona anankiroa moa izany no tena tanjon'ity fidinana io fotiny ity, dia ao anatin'izany ny fijerevana ireo fepetra entina hiarovana amin'ny loza an'ireo mpiasa izany, dia ihany koa ny fijerevana ireo fepetra mba tsy ho tratran'ny aretina ny mpiasa eo ampanaovana an'izany asa izany. Ankoatran'izay moa ny fijerevana ireo fepetra fampiarana ireo fampampiasa an'ireo fepetra entina hiadiana amin'ny fiparitahan'ny aretina coronavirus. Ny tanjona moa dia mba ahafahan'ireo mpiasa malagasy miasa anatina toeram-piasana azo antoka. Dia ao anatin'izany moa ireo orinasa izay mamokatra ny asy na ny coton, dia ihany koa ny orinasa izay manodina ireo asy ireo ho lasa lamba. Orinasa afaka ba lehibe sy ireo mpiara-miasa aminy na ilay antsoina hoe sous-traitance no tsongaina manokana amin'ity aroloza sy fahasalamana ity. Tsy eto analamanga ihany fa ny any vakina karatra sy atsimo andrefana koa. Tapany faharoa ny fampahalalam-baovao ao anatin'ny volana jona isika amin'izao fotoana izao, tafiditra indrindra amin'ny fanomanana ny fetim-pirenena malagasy hisy ary ho tanterahana manerana ny Madagasikara ny fankalazana ny fety ny faha-25 jona amin'ity taona ity. Eny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina izany no atao ho an'ny Antananarivo manokana. Efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fotoana hananganan-tsaina ho an'ny vahoaka malagasy moa raha vao miantomboka ny volana jona tahaka izao. Aurélie Arafiringa sy Rija Rakotso. Ny asabotsy faharoa ambin'ny folo jiona izao no tokony hitsangana avokoa ny sainam-pirenena manerana ny nosy. Anisan'ny famantarana fa efa manakaiky ny fety fankalazana na azahoana ny fahaleovantena sy ny fety ny folo alindahy ny fiofahofan'ireo eraky ny tanàna. Mbola tsy tazana firy izany amin'izao fotoana izao. Sady fiandrianam-pirenena no mampiavaka ny firenena iray ny fananany saina. Marika ny fiandrianam-pirenena. Andrana firenena dia tokony marika hoe maleo teny sika, dia raha fahazahoako anazy koa dia iny no ohatrany hoe fierté zany amin'ny ma hoe maleo teny Madagasikara. Ilaina zany manangana saina malagasy satria tsika malagasy a, dia iny mariky ny fiandrianam-pirenentsika dia ilaina foany sady iny koa mampiavaka atsika zany. Atsangana sainam-pirenena satria ny sainam-pirenena midika hoe malagasy tsika. Fotoana indrindra zany zao anehoana ny maha malagasy atsika. Io saina io no mitsangana dia midika izay a firaisana hoe tena malagasy. Asehoana zany hoe tena malagasy makina isika dia atsangana ny saina. Manerana ny Madagasikara toy ny fanaohatra amin'izay ny fety ny 25 jiona amin'ity taona ity. Ho an'ny eto Antananarivo, eny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina no anatanterana izany,
izay marina hatrany fa tsy azo ny be sy ny maro atrehana noho ny amehana ara-pahasalamana. Anisan'ny fenitra araina amin'ny fananganan-tsaina ny fanajana ny code couleur napetraky ny fitondram-panjakana sy ny refilaina amin'ny fampiasana azy ireny. Ny tsara ho fantatra makasika izay indrindra no hoentiny Aurelia Rafiringa Sirija rakotsomintsika. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao, ny endrika sy ny loko ny sainam-pirenena malagasy. Raha ny fehinkevitra lany tamin'ny filankevitry ny ministra ny taona 2020. Finiavana anangatsaina fotsiny no nisy hatramin'izay. Tsy mena sy maitso raha ny lokony, dia io maitsomaitso io dia ohatra ny ravinala io fa le ravinala tanora. Dia itsika ho an'ny mpikirakira informatika izany dia aza hoantsika an'izao couleur zao dia ireto izy ireto. Raha ohatra tsika handoko loko, lokona ohatra hoe lokontsika loko, loko ohatra le loko ohatra zao a andoko tranotsika na ohatra zany a dia ato ny indication le izany ralina ny anaran'le loko a. Miankina amin'ny alehibe ny trano fonenana ny refy tokony ampiasaina amin'ny sainam-pirenena izay mizara ho telo. Raha kelikely ny tranonao izany hoe ivaiva dia ny refin'ny sainam-pirenena tokony ho atsangana zany a dia 30 cm ho an'ny sakany, 15 cm ho an'ny lavany. Raha ohatra indray izy ka somary atao hoe trano lehibebe, 15 cm ny sakany ary 15 cm ny lavany. Dia ho an'ny trano lehibe dia 60 cm sy ray metatra sy 15 ny alavany. Izay refo omeko anareo izay a dia efa refy vita izay a, fa ankoatran'izay satria ny sainam-pirenena misy ny ametrahana azy, misy an'ilay hazo ametrahana anazy iny a, iny izany mbola ankoatrany. Natao fanaingohan-trano fotsiny ireto saina misy romoromony kely ho an'ireo manamboninahitra jeneraly kosa izy raha lehibe. Vao nanomboka ny volana jona dia efa hita teny an-tsena sy teny an-dalambe rehetra eny ireo mpivarotra sainam-pirenena ireo. Amin'izao 50 andro mialohan'ny 26 jona izao dia mbola vitsy ireo mpividy saina hoy ireo mpivarotra teny Analakely sy ny manodidina sendra ny mpanao gazetinay Rivara Vaonarivo sy Rija Rakotson. Roa herinandro mialohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena, sainam-pirenena efatra hatramin'ny enin'isan'andro eo no lafin'ireo mpivarotra ety Analakely. Mbola mangingina ny tsena hoy izy ireo raha mitata amin'ny taondasa. Manomboka amin'ny 2000 ariary hatramin'ny 5000 sy 1000 ariary ny vidin'ny saina iray arakaraka ny habeny sy ny lamba ampiasaina. Tena farany kely izao tanjomirana dia ny salatsala ampiasaina. Ngezany indrindra 5000 sy 1000 ariary. Misy tsena mahitsy tamin'ireo hatapela Mbola kelikely efatra ho any. Irisan'andro izany entina mihitsy. Farafareta izany 20 fitambaran'izy rehetra ny farafahatera hoe entina mandeha maraina. Sady miaraka amin'ny lehibe, miaraka amin'ny kely, miaraka amin'ny salasala. Ina ny tena be mpanontany le lehibe sa le kely? Le ty salasalany ity. Efa samy manana ny fakany entany ireo mpivarotra, samy manana ny mpanjaitrany. Anisan'ireo misehatra amin'izay asa fanjairana saina izay indrindra i Julie. Tsy misy miandray mialoha ny entany fa izy ihany no sady mivarotra. Tsy rehefa volana jona ihany anefa izy no mivarotra saina fa mandava-taona. Ilay izy tsy mbola ohatrany hoe mitady no mividy. Dia ohatrinona ny anjaira mandava saina izao? Arakaraka ny rehetra ny 10,000 ka hatramin'ny kely indrindra izany. Tsisy manjaitra, tsisy fa tsindraindray ny anay izao ireny efa presque efa elabe misy foana satria indraindrainge ohatra hoe fahoriana vidisaina ny olona ohatra izany manangana trano vidisaina ny olona. Ireo andreto mpivarotra ety Analakely ireto hatramin'ny 15 jona izany hoe ny ankatoky ny fankalazana ny fetim-pirenena no fotoana hivarotan'izy ireo ny sainam-pirenena. Izay ny amin'ny fahivadika eo amin'ny tontolo ny fampianarana isika ny 6 Jolay izao no hiatrika ny fanadinana ara-panjakana voalohany CPE ireo mpianatra amin'ny kilasy 5, izany hoe iray volana sisa no iomanany kolonga. Ho any eto amin'ny faripiadidiana Antananarivo renivohitra manokana dia mbola hisy ny fanadinana andrana fanindroany mialohany hatongavana izay CPE izay. Babi Stefana sy Jelson Randriamparany.
Irai volana katroka sisa dia giadona ny datim-panadinana CEPE saka efa midingana famerenana amin'izao ireo mpianatra amin'ny klasy D5 ho an'ny sekoly maro eto Antananarivo renivohitra dia efa intelo farafahakeliny no nanao fanadinana andrana na examen blanc. Nanomboka tamin'ny 26 izany a, lundi 26 a, no nanatanterahana iny ny fanadinana andrana mahakasika ny CEPE tena anivon'ireo sampyanan-keniny eto Antananarivo renivohitra. Io fanadinana andrana io a dia mitanjona dia ny ahafahan'ny ankizy a miomana sady amin'ny fanadinana andrana faharoa izay karakaraina sisko a izay a manomboka ny fahadimy ambin'ny folo ny volana jiona. Natao izay zavatra anakiroa fanadinana andrana anakiroa izay a ahafahana manomana tsara ny ankizy anana kalitao tsara amin'ny resaka vokatra amin'ny fanadinana ofisialy. Na teo izany fiatoana herinandro maromaro noho ny fahamehana ara-pahasalamana dia feno ny lesona voarakitra ao anatin'ny fandaharam-pianarana. Efa ny akamaroany ny fandaharam-pianarana dia efa vita daholo amin'izao tenena antsika zao satria tena efa akatoka isika matoa afaka manao a fanadinana andrana isika. Ho an'ity iray volana farany ity moa dia mbola hanomana fanadinana andrana farany ny sekoly fanabeazana fototra eto amin'ny faripiady ity mpampianarana Antananarivo renivohitra. Anisan'ireo namaha tamin'ny ampahan'ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny voatery miasa nandritra ny fiiboana toy ny mpitsabo, ny mpitandro ny filaminana sy ny mpanao gazety ny fisian'ireo ivotoerana mandray sy mitaiza ny zazakely. Izy ireny moa dia nahazo alalana manokana nandritra ny vanim-potoan'ny fiiboana teo iny. Babi Stefana sy Duelson randry amparany hatrany. Nosokajiana ho anisan'ireo sehatrasa ilaina amin'ny fotoana rehetra na servisy essentiel indrindra tao anatin'ny fiboana ny fitoerana mandray sy mikarakara ary manabe ireo zazakely na ny garderie sy ny creche. Maro amin'ireo ray aman-dreny tsy maintsy miasa mandritra ny fiboana no nametraka ny zanany ho tezaina amin'ny fitoerana fitezana zaza toy ireny. Efa niofana lofana be ny amin'ny hoe inavy ireo fepetra andraisanareo zaza madinika, ireo tonga madinika ireo zany a tena hoe saritady izy na dia resahany io lara hoe tsy tena voan'ny aretina izy fa hoe porteur sain dia niezaka kosa nefa sisy mety tonga retina any amin'ny ray aman-dreny izy na ohatrany. Ny fepetra natao dia hoe manao kasibosy zareo sasatana zareo mandritry ny vite ny serviety tsy tabarana ampianarany zareo mba anakivikivika tanana fa tsy mitambatra amin'ny serviety. Akoatra ny fanazarana amin'ny fahalalana ratsaina dia nopanina amin'ny fanabeazana fototra sy ainana andavanandro ny fampianarana omena ireto zazakely. Dia izay vaovao izay ihany koa no mampiditra antsika ao anatin'ny antotanisa mandidina ny fivoaran'ny koronavirus eto Madagasikara tao anatin'ny 24 farany. Ho an'ny dandiny 6/22/2020 miisa 250 ny tranga vaovao, 750 ireo sitrana, 5 namonjy aina, 7 sy 300 ny fitilinana tao, miisa 300 ireo anatin'ny fahasarotana na ny forma grave. Raha atambatra ny antotanisa nanomboka ny 3/03/2020 hatramin'ny datin'ny 6/22/2020 dia miisa 270,000+ ireo fahavoamarina fa efa nitondra ny atsimokaretana COVID-19 teto Madagasikara. 270,000+ no efa sitrana Soamatsara izay manome ny ta 8,000+ 900,000. 6,000+ no namony ainy izay manome ny ta 2,000+ 700,000. Mitotaly 270,000+ 900,000 ny fitiliana efa natao. Ao anatin'izay ady amin'ny COVID-19 izay hatrany no sokafana tamin'ny fomba ofisialy ny atoandro teo ny toeram-panaovam-baksina vaksina drom eny amin'ny oniversite n'Antananarivo Ankatso ho fanamafisana ny fisoroana ny COVID-19. Aina Rabetany sy Jakira Kotomanga. Miampy roa indray ny toeram-panaovam-baksiny na ny vaksinodrome iadiana amin'ny COVID-19 eto Analamanga noho ny fisokafany eto amin'ny Konako sy ny eto amin'ny Esplanady Université n'Antananarivo. Fanampin'ireo efa misy eny amin'ny CSB, ny eny Votovorona, ny eny amin'ny Galaxy Andraro, ACRA, Kianja Malakamo, Sehatra Maitso Analamahitsy izy ity hoy ny avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana. Etsika tafiditra amin'ny ezaky ny fanjakana amin'ny fanapahariahana ny toeram-panaovam-baksiny fanampiny amin'ireo toerana be mpangataka. Ho an'ilay 250,000 dozy a amintsika miresaka zao dia eo amin'ny 5,000+
no nanao an'ilay vaksiny. Ao anatin'izay zany efatra herinandro izay lasa izay. Hita fa misy faritra somary mbola mandeha miadana ao anatin'ilay fanaovana vaksiny. Misy kosa nefany Analamanga miakatra dia miakatra ny tany fangatahana na ny demande amin'izany vaccination zany amin'izao fotoana izao. Dia izay ilay paikady tenena sady hoe ao anatin'ilay manao ilay fitsinjarana araka ny tokony ho izy, satria ny fotoana koa mandeha ao anatin'ilay fanaovantsika vaksiny dia miditra amin'ilay atao hoe redeploiement sika amenona ireo faritra tsy Analamanga irery toy ny faritra Diana efa nangataka fanampina dozy araka ilay naparitaka teo dia izay zany ny paikady idirana amin'izao fotoana izao anenjehana ilay laharam-pamehana amin'irenyilay misy ataka na demande miakatra dia miakatra ireny. Dia manentana amin'ny olona rehetra izay mifamezivezy eto ny fiadidiana oniversite Antananarivo dia ny mpampianatra izany ny mpandraraha sy ny mpianatra. Tsy ny oniversite Antananarivo rery no anaovana ty laminasana fanaovana vaksiny ity fa araka ny fandaminana izay ho ataon'ny ministera mpiasa ny ministera ny fampianarana ambony dia manerana ny oniversite ranonosy no ataony fanaovana vaksiny. Nambara teto fa hisokatra amin'ny alarobia ho avy izao ihany koa ny toeram-panaova vaksiny eny amin'ny 67 hektara sy ny eny amin'ny kommunina Ambohimanarina. Isy ihany koa ireo ekipa avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana afaka manatona ireo vondron'olona mihoatra ny 20 maniry ny atao vaksiny. Ny fanindran-dalana tamin'ity hetsika teto Ankatso ity ihany koa ny fanolorana avy amin'ny fiadidiana ny oniversite Antananarivo bisikileta sy fitaovana ho an'ireo mpisahana ny fandriam-pahalemana ity Ankatso. Ankoatr'izay, notokanana ny lalakely efa vita, natomboka ihany koa ny fanajariana ho tara ireo lalana manodidina ny anjerimanontolo tafititra amin'ny atao hoe Smart Campus. Mbola mifantoka amin'ny ady amin'ny COVID-19 ny olom-pirenena indrindra amin'izao fotoana iverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro izao. Manamafy izany ireo olona sendra ny mpanao gazetinay avy soa Randrimampandry Siriza Rakotson. Tsy mbola azo tsinitsinavina rita fa mbola misy ny tsimokaretina koronavirus raha ny eto Madagasikara. Raha ho an'ireo olona sendranay, tokony toy hatrany ny fanajana ireo fihetsika sakana ara-pahasalamana na no alefahan'ny fanjakana aza ireo fepetra nampiarina. Tokony mba manao mbola rarahina ihany ilay izy fa tsy tsy tonga dia anao tokenina fotsiny. Samako ny anana taxi dia zao dia rano sotra sotra dia ala. Mbola manaja ny fihetsika ihany tokony izany hoe tsy miala masika aloha mivarotra fa miezaka mifanalavidavitra raha azo atao fa matahotra ny fiverena ka miankina amintsika rehefa tsy mahifanady tsika dia tsy maintsy mbola hiverena. Ilaina ihany miaro tena fa mbola tsy hainy ny toy an'ny aretina satria tsika rehetra miaraka mandresy an'ilay izy na izana ianao dia mila miaro tena foana. Raha nitsikaritra indrindra ny eto andrenivohitra efa mahay miverina amin'ny laoniny tsikelikely ny fiainana andavanandro ny mponina, eo ny tsena, ny fianarana, ny fitaterana ary ny asa fitadiavam-bola. Raha ny hevitr'ireo olona sendranay hatrany, ilaina ny fitandremana isika raha teo akantoky ny fankalazana ny fetim-pirenena. Ny pejin'ny kolontsaina no anoizantsika ny fampalalam-baovao hifandimby hanao varotra fampiratiana ao amin'ny mozea Vavitiana Ampasimazava Toamasina ireo mpanatalenta momba ny sary natao izany ho fanohanana ireo mpanakanto mpisehatra amin'ny sary mba hampisy zava-baovao hatrany ao amin'n'ity mozea ity. Manofinaritra TVM Toamasina. Mandimby ny fampiratiana nahitana ny sary nalainy Jacques Faublé ny sanganasany East Focus ivondronan'ireo mpakasary matianina eto antoerana. Mandritra ny 3 volana no ipetrahan'ireto sary ireto izay maneho ny hakanto ny faritra atsinanana eto amin'ny mozea Vavitiana Ampasimazava. East Focus izany ny fakambanan'ny fotografy maneho amin'ny alalan'ny kolontsaina dia ampafantapanitra ny vesiny marina sababety sarababem-bahoaka na vavolalàna na teratany na vahina izay moniny eto amin'ny fatatsinanana. Dia izy tio moa izany dia anaovana ny exposition mandritra ny 3 volana mba fahafantarana hoe misy zava-baovao ato amin'n'ity mozea Vavitiana eto ampanamin'ny tamatavitra. Sary exposena eto izany dia sary nalaina teto amin'ny faritra atsinanana daholo maneho an'izay hoe atsinanana misy
karazana sary maromaro, misy portreo, misy paysage, misy interview zany. Tombony ho an'ireo vondron'ny mpaka sary ny fisian'ny mozea mba hahafahan'izy ireo maneho sy mampafantatra ny vokatry ny asa nataony. Zava-dehibe ho an'ny faritra kosa ny mozea izay maneho ny lanjan'ny kolontsaina ao aminy. Ny tontolon'ny fanatanjahantena ny gadona io maraina io teny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato ny mpanazatra vaovao ny ekipa ampirenena malagasy ny barehan'ny Madagasikara. Izy ireo izay hiatrika ny fampivondronana voalohany mandritra ny tapabolana eo eo eto Madagasikara. Tonga nitsena azy ireo ny solotena ny federasiona malagasy ny baolina kitra. Kantoura ny Varson. Ankoatra ny Eric Rabesandratana dia mpilalao 14 avy any ivelany no tafaradalana taminy tamin'izao fahatongavana izao. Anisan'izany Yabel Nice, kapiteny Paré, Ibrahim Amada, Jeremy Morel, Mathias Voavi Paulin, Marco Lemarche, Carolus Dimitri Caloin, Hakim Abdallah, Loïc Lapoussin ary Jérôme Ombris. Tena faly ny tenako amin'izao fahatongavana keto izao. Ary irona misimisy kokoa amin'ny fahafantarana ny ekipa iray manontolo no tena ibahana amin'izao fampivondronana voalohany izao. Oui, oui, bien sûr, je suis très content d'être là, je suis très content d'arriver enfin et de pouvoir rencontrer tout le monde, que ce soit les instances, mais surtout les joueurs. Et de... je suis pressé de commencer sur le terrain parce qu'on est là pour le football avant tout. Donc moi, ma première mission, c'est d'abord de réussir sur le terrain. Donc on est pressé vraiment de commencer avec les joueurs. C'était pas forcément un premier contact puisque je les avais eu, j'avais eu beaucoup de joueurs déjà au téléphone. Mais voilà, très bien, très simple. Je pense qu'on aura un peu plus le temps à l'hôtel de bien se connaître. Mais jusqu'à maintenant, il n'y a aucun problème. De toute façon, il n'y aura aucun problème avec les joueurs. Marina fa pilalao 5:30 no natsony ity mpanazatra vaovao ny Paris ity amin'izao fionana voalohany izao, saingy misy mpilalao efatra tsy afaka namonjy amin'ny Madagasikara noho ny olana eo amin'ny kluba misy azy sy ny olana arataratasy dia Ibadio, Tafi, Ryan ary Alex Ramalingom. Anisan'ireo miaraka amin'ny Eric Rabiet kosa ro staff teknikany izay ahitana ny Fabiano Flora Jose mpanazatra mpanampy voalohany ary Jose Dos Santos mpanomana ara-batana. Any ivelany kosa amin'izay maresaka ara-panatanjahantena izay afaka 3 andro izany hoe amin'ny zoma ho avy izao no hanomboka ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Eropa ho an'ny ekipa ampirenenana ny Euro firenena 2020 no andray anjara amin'ity fifaninanana goavana ity. Fantatra ao anatin'ity fanadidiny kanto Renevarson ity ary ireo ekipa iray vondrona amin'izany. Ny vondrona efa no sokatriny vondron'ny fahafatesana na ilantsona hoe groupe de la mort ao anatin'izao Euro andehany fa 15 izao izay ahitana ny Portugal tompon-daka ny Euro farany, France tompon-daka eratany, Allemagne ary Hongrie. Angotraka avokoa araka izany ilalao ao anatin'izao vondrona efa izao. Ny 15 jona no hiakatra kianja voalohany ireto ekipa ao amin'ny vondrona efa ireto ka ny fionan'ny Hongrie sy Portugal no anokatra izany aray ny fionan'ny France sy Allemagne. Toy izao kosa ireo ekipa amin'ireo vondrona hafa. Vondrona A ahitana ny Turquie, Italie, Pays de Galles ary Suisse. Vondrona B Danemark, Finlande, Belgique ary Russie. Vondrona C Pays-Bas, Ukraine, Autriche ary Macédonie. Ao amin'ny vondrona D kosa no misy ny Angleterre, Croatie, Écosse ary République Tchèque. Vondrona E no misy ny Espagne, Suède, Pologne ary Slovaquie. Marina fa lalao 15 be izao no tanterahina ao anatin'ity fiadiana tompon-dakan'ny Eropa ity izay ho atao amina tanàn-dehibe miisa 15 ao Eropa. Izany moa dia ho fankalazana ny 50 taona nisy ny andehany voalohany ny fifaninanana ka i Londres, Munich, Baku, Copenhague, Glasgow, Séville, Budapest, Rome, Amsterdam, Bucarest ary Saint-Pétersbourg no voafidy amin'izany andray ny lalao izany. Tsy ivona fa tokony tamin'ny taona 2020 lasa iny no nanaovan'izao Euro izao saingy noho ny valana aretina COVID-19 dia nahemotra izany. Mbola Euro 2020 hatrany anefa ny anarany na dia amin'ity taona ity aza no anaovana azy.
Maresaka samihafa avy any ivelany kosa nahazo fahafana avy amin'ny fitsarana iraisam-pirenena ny filoha teo aloha ny Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo taoriana ny didim-pitsarana ny fa raika amin'ny 30 ny volana marsa lasa teo higadina ao Côte d'Ivoire izy ny fa 7 ny volana jona ho avy izao. Julie Sandra Rakotorsoa eo amin'ny sarin'ny France 24. C'était le 31 mars dernier. Laurent Gbagbo, finalement acquitté par la justice internationale. Taorinany didim-pitsarana izay nataony iraika amin'ny 30 martsa lasa teo dia nahazo fahafana avy amin'ny fitsarana iraisam-pirenena ny filoha teo alohan'ny Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo rehefa voapanga nanao heloka behivavy. Nambaran'ireo mpanohana azy fa higadina ao Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo ny 7 jona ho avy izao. Mitsingerina amin'ny ora teo koa ny taona nahaterahany ity filoham-pirenena ivoariana teo aloha ity. Nankatoavin'Andriamatoa lasany hoatarara teo ny fiverenany Laurent Gbagbo ody an-tanindrazana. Marihina fa filoham-pirenena ivoariana amin'izao fotoana izao no sady mpifaninana amin'ny Laurent Gbagbo hialasany hoatarara. Afaka miala any Bruxelles izy rehefa natao sesitany nandritry ny 10 taona. Ny fanolanana teo amin'izy roa tontara teo no antony ity raharaham-pitsarana lavareny ity izay efa nanomboka tamin'ny volana janoary taona 1520. Raha tsy ahivina ny volana novambra 1820 dia nisy fifandonana mafy tamin'izy ireo nandritry ny fifidianana ho filoham-pirenena tany Côte d'Ivoire. Andro fito taorianany io no namoaka ny valim-pifidianana ny vao miera misahana ny fifidianana. Milaza fa 4,500 ny vato azony alasany hoatara. Ny ampitsoniana nefa dia tsy nankatoavin'ny filakevitry ny androm-panjakana io vokatra io ary nisy ny fanambarana fa i Laurent Gbagbo indray no nandresy. Latsaka natsikizy ny firenenan'ny Côte d'Ivoire nandritry ny 5 volana. Ny fandona mafy ireo mpanohana ny alasany hoatara sy Laurent Gbagbo avokany mahery ny 3 arivo no namoy ny ainy. Laurent Gbagbo sy ny namany iray no noahina nanomana io hetsika famonoana olona io mba hampiororoana ireo mpanohatra. Voasambotry ny tafika hialasany hoatara ihany Laurent Gbagbo ny farany teo ambany fiahiny tafika frantsay avy eo nalefa tany lahay. Taorian'ny fitsarana azy nandritry ny 3 taona sy ny fiainoana ireo olona nijoro vavolombelona miisa 20 dia nambary fa tsy ampy ireo porofona namelohana ny Laurent Gbagbo ka ny volana janoary 5,120 no afaka madiodio izy sy ny namany no mafisy ny firaisam-pirenena ity taona ity izay fahafahana izay. Une décision confirmée cette année par la Chambre d'appel de la Cour pénale internationale. Azadindro ny fandaharana lazaon'ny marina amin'ny valora alina ho resana amin'izany ny momba ireo andiana fiarakodia tsy mataho-dalana tsy nanaiky najano ny mpitandro ny filaminana rehefa nandalo barage teny amin'ny talatany volonondry sy teny lazaina. Dia izay koa no mamaragna ny fampalalam-baovao tamin'nyity aligny ity ankasitrahana bevata ny fanaranao an'izany hatramin'ny farany. Manome fotoananao amin'ny amaraiko veloma tompoko.